Vaovao Shampoing no manolotra anao ny Le JT. Kistec Supreme Center, Béorirke Box 501, 4e étage. Vous présente Spaghetti El Malika, le spaghetti de la fiesta. Le JT, Yarakam El Malika. Alarobia fatelopolo ny volana aprily miarabantsika rehetra mpanaraka ny Indrimina tonga soa atao anatin'ny Le JT zay ifanarahanao isaky ny amin'ny fitora sasany ka hatramin'ny valora sasany sika no miaraka eto. Manao ny Sonia? Miarabandrija dia ampifaliana ihany koa ny arabanantsika rehetra any an-tokantrano. Ao anatin'ny tapany faharoa sika iaraka amin'ny Francis Turbo anatin'ny miteny foana misy ihany koa ny insolite iresahantsika kely ny baolina kitra izay baolina kitra izay ihany koa anatin'ny Minute Sport ny diary iresahana ny mozika sy ny fety amin'ny rampitso ary ny faizay izay ny ao anatin'ny tapany faharoa miaraka amin'ny tranga hoentiny Jerry Edouard eo. Tapany voalohany kosa dia hitondran'ny Sonia Andrenerina ny portrait sy ny actu vatomitsika avy hatrany amin'ny actu. Fa mialohan'ny idiranao amin'izay vaovao izay Sonia dia eo amin'ireo vaovao politika dia mbola manohy ny diany ny fitsidihany an'ireo tompon'andraikitra maro eto Madagasikara Andriamatoa Brian Currin izay mpisolo vavany ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana ho an'ny androany manokana dia teny amin'ny masoivo Amerikanina ny tenany niaraka tamin'ny Andriamatoa Guy Andrianarsoa avy ao amin'ny mouvance Ravalomanana ary nanohy ihany koa tetsy amin'ny masoivo ny vondrona Européenne niaraka hatrany tamin'ny Andriamatoa Guy Andrianarsoa ny mpisolo vava Brian Currin. Ity fitsidiana maromaro ity dia eritreretina fa natao hikarakarana manokana ny fiverenan'ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana eto an-tanindrazana. Mbola tsy nisy anefa ny fanambarana ofisialy avy amin'ity mpisolo vava ity na avy amin'ny mouvance ahafahana nanamarina an'izay fa inoana fa ao aorian'ireo fihaonana maromaro ireo dia isy izay fanambarana izay araky ny fantatra ihany koa dia tokony isy ny fihaonan'izy ireo amin'ny Prime Ministre Andriamatoa Cool Roger sy ny filohampirenena Rajaonarimampianina. Fa anisan'ny olana iray lehibe nitranga teto amin'ny firenena ihany koa ny resaka fizahantany Tanosbe. Zava-dehibe ho an'ny Madagasikara nefa na eo amin'ny sehatry ny fizahantany na eo amin'ny sehatry ny fampandrosoana ara-toekarena eto amin'ny firenena ny fiovan'ny loko ho Anosbe mba tsy ho isan'ny faritra mena intsony. Isan'ny lara-pamena araka izany fametrahana ny faritra avaratra Andriafanosiny ho fametrahana ny fandriampahalemana maharitra hoy ny nambaran'ny Consul Général de France sy ny mpiandraikitra rany masoevo frantsay eto amintsika nandritra ny fitsidian'izy ireo niaraka tamin'ny ministera ny fizahantany. Isan'ny nampietry ny lazan'Anosbe ary nampiena ireo mpizahatany mihazo ny faritra Andriafanosiny ny zava-nitranga tany an-toerana ny volana Oktobra 2024 lasa teo ary ny tsy fandriampahalemana izay nitranga tany an-toerana tato anatin'ny volana vitsivitsy izay nahatonga ity farany voasokajy ho isan'ny zone orange mihitsy eo amin'ny sehatry ny fizahantany eto Madagasikara. Araka ny antotany Savoaray anefa dia teratany frantsay avokoa ny 70 isanjato n'ireo mpizahatany tonga mitsitiky ny faritra iny raha nambarany Laurent Polonceau, Consul Général de France sy ny mpiandraikitra rany ambasadiny Frantsa nandritra ny fihaonan'izy ireo tamin'ny ministry ny fizahantany. Nambaran'ireto farany kosa fa zava-dehibe ho an'ny firenena rotota ny fiovan'ny olokio na eo amin'ny sehatry ny fizahantany na eo amin'ny fampandrosoana ara-toekarena. Ka tokony ho lara-pahamiana araka izany ny fampanjakana ny fandriampahalemana ny an-toerana. Zareo manana fahavononana andinika an'le toedrarany Anosbe zany fa izy tsy maintsy manao an'izay le mijery ary zay nazavainy teo hoe mandeha mitety an'ireo le ministera zay voakasika manokana mikasika an'izay le sécurité Anosbe zay zareo dia aorinan'izay izy angambany dia anao inona izy teo évaluation tsy maintsy manana maridrify izy amin'izany tariny zavatra zany
satria miankina amin'izareo frantsay moa tariny zavatra io zany. No marian'izy ireo moa fa nisy tokoa ny fivoarana ataony Nosbe mikasika ny sehatry ny fandriam-pahalema nataorian'ny fitsidihana nataon'ny filoham-pirenena tany an-toerana ny volana febroary lasa teo. Azo heverina araka izany ny fiovan'ny loko atoato mavo raha toa ka tafapetraka tokoa izay fandriam-pahalemana maharitra izay. Eo amin'ny sehatry ny fahasalamana indray kosa. Efa nidina ho 20 isanjato ankehitriny ny tany malagasy maty vokatry ny tazomoka eny anivon'ireo hôpitalim-panjakana raha toa ka 20 isanjato izany tamin'ny taona 2024. Antony iray mitondra ny aretina any amin'ny fahafatesana hoy ny nambarany mpitsabo androany ny fanaovana dokotera tena izay vao maika mampiomby ny aretina. Fanadihadiana raha antsika amin'ny aina nirina raha tsy mba zafy. Miamaro ny olona manao dokotera tena ankehitriny raha nambarany dokotera Ramaro Sandratana Benjamin tompony andraikitra amin'ny ady amin'ny tazomoka. Isan'ny antony fanaovana dokotera tena io ny fahitana karazam-panafody amin'ny toerana tsy natokana ho amin'izany, ohatra mpivarotra enta madinika sy mpivarotra tsy ara-dalàna. Eo ihany koa ny tsy fahafahan'ny 700 isanjato malagasy manantona toeram-pitsaboana noho ny fahalaviran-toerana raha mifanazavana ity dokotera ity. Tsy resy mazana ireo otrika aretina amin'ny fanaovana dokotera tena ka tsy afaka ny fanafodintsony ilay aretina. Ny olana amin'izao fotoana izao le mampiasa dokotera tenany tsy maty tsara le bibina aretina, tsy sitrana tsara le olona dia ohatrany hoe misy fampanantenana pôkaty eo aminy dia mirongatra indray le aretina avy eo ary amin'iny tsy sitrana fanafody tsotra tsony amin'ny fotoana iny amin'ilay résistance. Izay ny antony anajanona chloroquine. Lasa tsy mandaitra amin'ny chloroquine tsony ny tazomoka eto Madagasikara. Raha tara ny fitsaboana tsy ampy ny fanafody hohanina ka miombo ny aretina dia mahafaty ny tazomoka. Na izany aza nefa dia efa nihena ny taham-pahafatesan'ny malagasy maty ny ity aretina ity. Raha 20 isanjaton'ny malagasy maty ny tazomoka tamin'ireo toeram-pitsaboana miankina amin'ny fanjakana tamin'ny taona 2024 dia efa nidina ho 20 isanjato izany ankehitriny. Antony ray nampiaina io ta io ankoatr'izay ny fisiany ny mpanentana ara-pahasalamana izay anara-maso sy hidily aretina raha vao miandoha. Mpanentana ara-pahasalamana izay miasa isaky ny fokotany. Dia ireo mpanentana ara-pahasalamana ireo nofanina manokana eny amin'ny fokotany, nanofana rosaky ny fokotany zay amin'le lavitra eny nametrahana an'le fitiliana sy le fitsaboana aingana an'le tazomoka. Nasina daholo ery Madagasikara. Teo amin'ny 3 alina maheraka ny nofaniny 34 000 17 000 fokotantsika 2 par fokotany. Isan'ny ezaka tsy maintsy ho tanterahan'ny ministera amin'ny fahasalamam-bahoaka ny ady atao amin'ny fivarotana fanafody tsy ara-dalàna. Eo amin'ny fiara-miasantsika amin'ny any ivelany kosa dia efa antaonany maro noho ny ara-niasa ny gouvernemanta malagasy sy ny gouvernemanta japonais. Mbola mitohy izany ary tafiditra ao anatin'izay fitohizan'ny fiara-miasa izay dia tonga nitsidika sy ny aran-dinika tamin'ny ministry ny teti-bola sy ny fitantanam-bola malagasy androany ny ambasadorny Japon monina sy miasa eto Madagasikara. Fanadihadiana raha antsika amin'ny Andry Lalaina Andriamasy. Vonina n'olotra lela vola fanampina mitentina $700 ho an'ny fitondrana malagasy ny gouvernemanta japonais raha araka nambarana masovoan'ny Japon monina sy miasa eto amintsika Ryuhei Hosoya nandritra ny fionany tamin'ny ministry ny teti-bola sy ny fitantanam-bola Razafindravonina Jean io atoandro io. Anjara ny fanjakana rotonta no miara-manapaka ny ampiasana io vola io fa tafiditra ao anatin'ny fanampina ny ekonomia malagasy ho amin'ny fampandrosoana tena izy sy maharitra ary mahenika sy tafapaka anaty vilanin'ny vahoaka malagasy ankanavaka. Isan'ny lohalahara ny fitondrana malagasy amin'izany ny fametrahana ho marim-pototra ny mikasika ny tondro ara-toekarena sy ara-teti-bola izay ampifanarahana amin'ny fisondrotry ny ari-karena amin'ny fitombony mponina isan-taona, ny fanatsarana ny teti-bola sy ny fitantanam-bola. Ankoatra io fanampiana ara-bola io dia maro ihany koa ny tetikasa sy fandarana asa izay efa ny fanarahan'ny fitondrana rotonta nandritra ity fionana ity. Ny vonona koa zany ry zareo ny fitondrana japonais anampy antsika amin'ny fanatsarana bebe koa ny seranatsambo ny tomasina. Ankoatran'izay dia voniny ary koa zareo zany ny amaty vola ametrahana ny fomba hoe misy sécurité zany sy ametrahana ny probob na promotion ny investisseur japonais ho avy ety amintsika. Etsy andaniny toroam-pamatsy vola rehetra dia mitaka izay fandarana asa matotra sy matipaiky avy amin'ny fitondrana malagasy ihany koa ny gouvernemanta japonais. Namaly izany mazava ny ministry ny teti-bola sy ny fitantanam-bola fa efa andalam-pandrindrana izany ny filoham-pirenena sy ireo teknisianina malagasy. Tsy hoe iainga vao zao vao atao fa efa misy atao any
dia tokony ampidirina koa zany a reo stratégie efa nisy a ary mbola atsaraina am'izao fotoana zao nefa nisy moa zany a dia zay nataony banque resa-pirenena teo aloha stratégie intérimaire l izy a dia misy ihany koa ny nataony fandaranasa fampandrosoana ny finenan-kambana na PNUD miaraka amin'ny primature le hoe stratégie nationale de développement efa andalana mpanatsarana ko io a dia am'izao fotoana zao zany a misy ihany koa ny fanomboana fametrahana zay stratégie eo amin'ny banque africaine mbo ny fampandrosoana. Fantatra noho izany fa isy délégation banque africaine fampandrosoana ho avy eto amintsika ny farampara ny volana meo avy izao ary isy mpandraraha japonais ihany koa ho avy eto Madagasikara izay ahitana avy amin'ny trano-piantohana japonais lehibe. Eo amin'ny sehatra ny tanora indray kosa ho an'ny Tomasina. Nanao antsoavy mikasika ny olana amin'ny fahazoana asa ireo tanora vitsivitsy ao Tomasina manoloana ny traikefa 3 taona farafahakeliny izay takiny ireo tompona orinasa nandritra ny salon de l'emploi et de la jeunesse izay natao tany an-toerana moa no nanambaran'izy ireo izay fanadihadiana rahantsika amin'ny ireo mpanao gazety any an-toerana. Azo lazaina fa tsy dia afa-po loatra ireo tanora tonga niatrika ity salon de l'emploi et de la jeunesse izay tondrosana eto Toamasina ity. Hitady asa no ankamaroan'ireo tanora nitsidika ny trano eva misy ireo karazana orinasa maro samihafa. Tsy dia nahitana tolotrasa nefa ireo orinasa ireo na dia eo aza ny sasany manao ezaka manome izany. Eto zany a standin'ny société port gestion autonome Tomasina na SPAT. Zahay moa zany ny asanay fahitana loatra zany dia hoe autorité portuaire. Eto aloha zany zay ny androany tsy misy hoe offre d'emploi hoe tonga dia mipetraka zany lazana tsasa zay dia mandray demande sy CV an'ekizy zay mandalo satria ny SPAT dia manao recrutement rehefa tonga ny fotoana ahafahany manao an'izay. Anisan'ny olan'ireo tanora vao nahavita fianarana ny fitaken'ireo orinasa traikefa ananan'izy ireo rehefa mitady asa izay 3 taona farafahakeliny. Mbola tsy manana izany traikefa izany nefa ny ankamaroan'ireo tanora mitady asa. Ny antony natongavana tamin'ity salon de l'emploi ty zany androany dia voalohany indrindra aloha zany amin'ny mahatanora mitady asa an-tegna zany dia mba tonga mba ho fisokafana hijery hoe inona daholo ny orinasa misokatra amin'izao mandray ny mpiasa zay aloha voalohany indrindra. Fa ny zavatra hita aloha hatreto agnatin'ity salon de l'emploi ty dia tsy ampy zany ny orinasa mandray anjara ao agnatin'le stand zany hoe azoko lazaigna raha oharigny amin'ny orinasa misy eto Toamasina zao dia mbola betsaka ny ataoko hoe ny orinasa tsy mbola tafiditra tsy manao ny exposition agnatin'ity salon de l'emploi ty. Zay zany mba fotoagna raiky itenenanay tanora zay ataoko hoe jeune diplômé amin'izao fotoagna ny orinasa dia mametraka foagna hoe 3 ans d'expérience. Ekegna le izy hoe mila olona compétent le orinasa fa hoezara zay le ataoko hoe le jeune diplômé vao navita fianarana zay ne vao mivoaka ny université de 0 expérience 0 année d'expérience dikan'izay zany hoezara zay alohan'ny olona lasa 3 ans ne tsy maintsy 0 aloha izy zay vao lasa 3 ka zay zany mba magnano antsoavo zay amin'izay zavatra zay mba tokony jerena tsara hoe ino ny marimaritra iraisagna misy eo amin'izay tanora vao navita fianarana sy ireo mpampiasa zany. Zay zany mba afatra kely tiany ampitaigny mpitondra fanjakagna sy ireo tompona orinasa misy eto Toamasina enina dia eto Madagasikara. Mikasika izay asa izay hatrany mialoha ny idirana eo amin'ny fianarana dia anisan'ny takina ihany koa ny fianarana ambony. Mikorontana ary saika zarizary tokoa ny fampianarana eny anivo ny anjerimanontolo vokatry ny fitokonana lavareny mandavataona misafidy ny hianatra amin'ny sekoly ambony tsy miankina araka izany ny ankabeazan'ireo tanora manoloana izay olana izay fanadihadiana rahantsika amin'ny jeriatoara sy misy Razafinjatovo. Misy fanitarana hatramin'izay ary tsy misy fanavaozana zay indrindra natonga an'ireo mpandraraha liana nanokatra an'ireny anjerimanontolo maro samihafa dia ny ankizy moa be dia be ary ny ho avy ny firenena tsy maintsy mandroso ihany dia anisany misafidy ohatra ny nataoko izao. Maro amin'ireo tanora no mahatsapa fa zary sy lasa goragorany eny amin'ny université noho ny fikorontanana sy tsy mety tapitra. Hanika ny safidy ny hianatra eny amin'ny sekoly ambony tsy miankina izy ireo. Ireto farany izay miezaky ny manome ny fiofanana saza ireo tanora ao anatin'ny fanarahan-dalàna. Efa manana ny agrément de fermeture aloha au niveau ny enseignement supérieur. Habilitation zany zay idirana amin'ny tsenan'ny LMD zany.
tiako mampafantatra fa reo ankizy mivoaka reo a afaka manao concours amin'ny fanjakana afaka ihany koa manao concours amin'ny privé sady reo koa tena azo fifanana feno tsy tokony atao ohatran'izany eo amin'ny lafiny paramedy a manana totatarasy feno zay anaovandreo paramedy reo a ny stage misy 200 eo ireo mpianatra izay nivoaka atao amin'ity sekoly ambony ity andro maraina tanjona ho an'izy ireo ny hidirana eo amin'ny sehatry ny asa na koa hanamafy ny fianarana amin'ny alalan'ny fandalinana misimisy kokoa ny sampam-piofanana izay natao. Any ivelany any États-Unis dia mihamavesatra hatrany ny isan'ireo maty taorian'ny fandalovany ilay tadio lehibe tamin'ny faritra atsimo sy afovoan'ny États-Unis fanadihadiana rahantsika amin'ny Valso. Mihamavesatra hatrany ny antotanisa azo noho ny nandalovan'ny rivo mahery tany Amerika satria olona 30 eo ny maty tamin'ny nandalovany izany. Ringana ny faritra atsimo sy afovoan'ny Amerika, anisan'izany ny faritra avaratry Alabama izay rava tanteraka. Olona 3 no hita faty ary mpianatra iray ao amin'ny Universiteten'ny Alabama no nianjeran'ny rindrina. Teto ao ranahen'ny fitsokan'ny rivotra mafy izay nanantona toy ny lamasinina ka dia niditra ao rehefa tafiditra nefa ao dia nitsoka mafy tety ilay rivotra ka niankohaka tamin'ny tany izay satria rava daholo ny manodidina. Hoy ity mpamonjy voin'ny Kimberly ity. On the ground over there and it just wiped everything out. Anisan'ny ringan'ny rivo mahery koa i Mississippi efa hamanjato ny ireo trano fonenana sy fivarotana simba ary tapaka ny herinaratra eny amin'ny faritra maromaro ny tanàna. Inany koa no antsika miditra ao anatin'ny portrait miaraka amin'ny Sonia Adrany. Spaghetti El Maleka, le spaghetti de la fiesta. Manolotra anao ny portrait. Anisan'ny nafampana tao ao ny mikasika ny asan'ny mpampianatra ary dia mpampianatra mihitsy no jerentsika akaiky. Isan'ireo ny sedra olana tokoa fa tato anatin'ny taona vitsivitsy ireo mpampianatra Frama teto Madagasikara. I Madame Maîtresse Janie dia isan'ireo mpampianatra Frama mahazo fanampiana avy amin'ny fanjakana. Mananjanaka telo mianadahy izy ary mivelona amin'izay asa fampianarana izay. Efa ho 12 taona izao izy no nampianatra ary tsy manana eritreritra ny hiova asa hafa mihitsy. Andao resadresaka izay ny rahana taminy. Manoloana ireo olana maro mianjady amin'ireo mpampianatra Frama, indrindra ny fahatarany fandoavana ny tampikaraman'izy ireo tato anatin'ny taona vitsivitsy, dia tsy mba isan'ireo ny kely soroka tamin'ny fanabeazana sy ny fampianarana ny zana-bahoaka i Maîtresse Janie, mpampianatra amina sekolim-panjakana iray eto Andrenivohitra. Na mpampianatra Frama aza ny tenany dia nanaraka fianarana manokana momba ny fampianarana kosa i Maîtresse Janie. Eo fananana ataoko zany eo ny resaka alphabétisation, teo koa ny maanimatrice éducatrice, dia efa nanao kelikely ihany koa ko formation préscolaire. Efa faniriana hatramin'izay tokoa ny mpampianatra, vao vita mantsy ny fiofanana izay nataony, dia nampianatra maimaimpoana tamina fikambanana mpanao asa soa iray Maîtresse Janie. 10 taona taorian'izay dia tafiditra ho mpampianatra Frama izay isan'ireo mahazo fanampiana avy amin'ny fanjakana eto amin'ny EPP Andavamamba. Eny Ampasika moa izy no mipetraka ka voatery mandeha taxi be foana isa-maraina mba tsy ho tara satria manenjika amin'ny fitoralan-tsakafo efa ny aty an-tsekoly. Eo amin'ny hoe sarandalana sy ny ohatr'izany mandeha miasa aloha dia tena manao izay tena farany fandaniana farany izay kely zany ianao mba ahafahanao manangona kely an'ilay frais dia tsy maintsy misy zavatra amboarina foana zany ao anatin'ilay tokantrano. Dia aty an-tsekoly foana tokoa araka izany no andaniany Maîtresse Janie ny tontolo androny. Voatsela moa izay no nahafatesan'ny vadiny ary dia izy irery sisa ankehitriny no mamelona ireo zanany telo mianadahy izay samy mbola eo ambany fiahiny avokoa nefa tsy maintsy niala tamin'ny fianarany. Ny antony nijanonan'ny ankizy tamin'ny fianarana zany dia le fiakarany le vidim-piainana mihitsiny dia tsy mahavita intsony subvention tsy mivoaka ara-dalàna
karama ty ampianarana kely. Mbola tsy misy miasa avokoa moa ireo zanan'ireo ka tsy maintsy izay kely azy ny isambolana amin'ny fampianarana no tsinjaraina araiky izay mampety azy ao an-tokantrano. Asa efa fanirianatra amin'izay tokoa ny mpampianatra ary mbola hifikirana na tsy mahefa ny adidy aman-draikitra izay sahaniny ao amin'ny fiarahamonina azy. Efa 5 taona zany tato amin'ny sehatry ny fampianarana dia ho tohizako hatramin'ny farany izay asa fampianarana izay na dia tsy mahavelatra satria mino fa izay koa ngambany efa antsy natao anahako. Dia mirary any maîtresse Janie tody hatramin'ny farany an'izay fampianarana izay misaotra anao ihany koa Sonia hiditra anatin'ny tapany faharoa isika afaka fotoana fohy ny miteniteny foana ny tranga ny insolite ny fahizay ny diary sy ny minute sport no miandry anao Henri Tokambarotra.